Nareo mpikomandy NGL, je vous salue, oh. Désolé fa za tsy namalina de narary, fa tsy miavo indrindra nareo mpakafy, oh. Fa sy ndraiky raha ataonareo fa tafahoase mankarary fo. Alaiko milamy, oh. Et moi je vis ma vie, oh. Alaiko milamy, oh. Coucou tsika rehetrarehetra any an-tokantrano. Lakina dia ihany efa fantatra e. Efa somary salama tsara aloha zany tenako hatreto, satria efa manaraka traitement aho, dia somary efa miova ny fahasalamako zany e. Taiza moa fa dia eo foana, efa somary nangingina kely aho le resaka famoahana hira sy ny tariny, satria maromaro ny zavatra nandalo, dia nakanaka saina aloha, nakanaka bahana aloha, dia nandinika tsara aloha zay vao na nandoky masaka nahandro. Efa misy omaniko ary hivoaka tsy ho ela izay vokatra zay a, izay atolotra am-pitiavana be anareo mpankafy. Somary hira mampihetsi-po izy nefa somary manaitraitra ihany a, ilay efa hitanao any amin'ny TikTok, any amin'ny tambazotra any. Za zany zao a, ohatran'ny efa handray 40 ans Black Nadia zay a, tsy ela dia efa bebe fa mbola mitana tsara e. Za sy ny zanako zany tena mifanakaiky be mihitsy zany e, na dia manana ny asa maha artiste ahy mandeha lava, haiko ny mi-récupère sy ny mameno ny banga rehefa mihaona zay mianaka kely. Black Nadia misaraka foana, Black Nadia tsy mahatambady mihitsy, misy antony iray manokana satria ny vehivavy intelligente tsy azo atao n'inon'inona, ka hozy Black hoe mbola ho avy ny anjarako e, tsy kivy a. Ny anjarako anie be da be e! Fa le mety amiko no mbola tsy tonga, zay no tena izy aminazy. Eo ara hoe e. Marary. I Niriny moa zany a, hira anankiray izay tanatinatin'ireny sedra be dia be nolalovako ireny a, dia niainga ny inspiraka, dia tsapako izany satria anatin'ny fahatanorana maro ny zavatra hita, maro ny sedra, ao ny mamy, ao ny mangidy a, fa maro ny nanary anah nandritra ny sedra, sedra mafy nandalovako, fa ilay nahary kosa dia tena. Alaiko milamy. Tsy manam-pahavalo. Eny, ianareo moa zany indraindray miteny foana hoe Black Nadia tsy mahantra mihitsy rehefa manao spectacle, tonga dia tsy tonga, tonga dia tsy tonga. Ry olona, olombelona tahaka anao, mety hoe tsy tonga lafatra aho, fa minia mba mahaiza zany indraindray mba hoe mody mahatsapa hoe olombelona izy, mety inona no mety nahazo azy, fa nefa kosa ny ahy tsy forcena koa nareo hi-comprendre, fa tsotra be ny avaliko anareo hoe za ihany no mahalala ny mety amiko, za ihany no mahalala ny ataoko an, fa zay fandraisanareo azy, fa ny mozika dia mitohy hatrany. Ny artiste tena ankafiziko aloha zany hatramin'ny fahazazako aloha, na izay moa zany ny hoe artiste tanatin'ny fahatanorako tena hoe anisan'ny nanentinentina be anahako, nankafiziko be mihitsy na ny zavatra nataony iza? Tence Mena, satria anatin'ny fahatanorako aho nipoitra Tence Mena, ary hamafisiko kely eto ihany koa fa hoe Black Nadia anisany hanotrona ny Tence Mena amin'ny amin'ny 2 scène moa zany filaza azy, dia anisan'ny ankafiziko ihany koa nefa dia Dinaïzy, Bodo, Poopy. Ny ankoatr'izay mety be dia be fa tsy tadidiko, fa satria samy manana ny fahaizany ahy, samy manana ny hanitra ho azy ny tsirairay ao anatin'ny mozika. Tena marina kosa ady mba jerenareo zao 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 kosany e, zao kosa miveza. Dia ny tiako tenena fotsiny e, azafady a, mba miresaka itsika eto a, mi-débat tsika eto. Tena misy produit reto a nampiasaiko tena hoe zao de déjà tena hoe vetivety de nivery 10 kilos. Mbola hozaraiko aminareo mahakasika an'izay zavatra izay. 10 kilos fotsiny anatin'izay pimaso nihena 10 kilos zao a, manja be tsisy kibo zao. Tena hoe tsy mampitsana fa misy saina ihany mitondra an'io retsy a, na zaza 10 tsy mampitsana nefa haindreo mitondra ny vatandreo zay. Vérité. Rehefa manao an'izay fiteny zay dia efa tena aiza le faritra, fa bon. Papa Love zany a, aleo secret-nay roa ihany e. Koa tena nanao anazy dia mouah, bisous be anazy. Manana crush. Tsy manana crush aho. Satria ny problème crush any Amerika. Any Amerika ny crush. Ary ny zavatra tena tiako, poketra de perruque. Zareo zao za fa manao an'ity afro ty indray. Merci ny ekipan'ny Bomba Gasy Art à Majunga zay nanamboatra an'ity perruque ity spécialisé ho an'ny Black Nadia. Fanazana hatrany, misy ihany koa fividianana perruque amin'ny tantine Chic by Fabiola Rosita Perruque. Ao koa misy anisan'ny tsara. Raha ndry zao manome kiraro anah na perruque dia falifaly be ahako. Tonga dia namako foana foana. Tena olona mpivavaka fa rehefa saison morte aho zany tena hoe mivavaka e! Satria ny asanay artiste moa zany de hoe amin'ny alahady vao tena mandeha foana, amin'ny alahady mandeha foana de fa za ze zavatra rehetra ataoko de amin'ny anaran'i Jesosy foana. Za tena tia manaingo trano an! Ny zavatra tena maha maman anahy koa moa zany amin'ny lafiny anankiray dia zaho an anisan'ny vehivavy tena hoe tia manaingo trano, tena tia manaingo trano. Anisan'ny fialamboly tena tiako ny manaingo trano. Fa za kosa nama tena hoe coup de coeur-ko an, tamin'ny herintaona sy tamin'ity taona ity an, raha resaka fanaka trano an, Royaume du meuble. Misaotra foana foana Royaume du meuble a, fa tena hoe raitra dia raitra ny fanaka ao amin'ny Royaume du meuble. Maro nareo no miteny hoe nareo moa mpanakarena ko vao vidinareo. E! Ny Royaume du meuble dia afaka mifampiraharaha. Aza misalasala neny a! Atsovy ry zareo dia resafo ny hetahetam-ponao. Ary ny mampiavaka azy koa, afaka misafidy an'izay tena tianao ianao hoe inona ny qualité tiana. Unique. Ny hafatra tiako ampita amintsika vehivavy retraretra dia soyons intelligentes neny a. Ny saina aloha ampiasaina zay vao ny endrika amam-bika. Ny endrika amam-bika mety ho harefo iny indray andro any. Andrandraman-dry zalahy eny ianao a, tapitra ny tour-ndry zalahy a, dia apetrakin-dry zalahy. Fa tsara foana ny vehivavy anankiray manana activité, manana ny volany propre argent-nao neny a. Mahaiza misafidy ny zavatra ndeha atao amin'ny fiainana. Ny antony dia izao, vitan'ny hafa ve dia tsy ho vitanao? Samy nosoran-dReny menaka, ka hoy Black Nadia hoe, saina aloha vao vata. Dia mitadiava vola, zay fotsiny. Misaotra foana foana antsika mpankafy retraretra hatramin'izay ka hatramin'izao e! Ho tahin'Andriamanitra tsika retraretra dia hahazo fahasoavana tsika retraretra samy hahazo izay iriny a! Raha mbola za koa Black Nadia dia hiadana daholo tsika Malagasy mpiray tanindrazana satria na ny antony a! Nareo tsy hiady za koa tsy ianareo Andriamanitra tahy tsika retraretra.